Anisan'ny toby hiasan'ny mpianatry manasitrana ny olona misy devoly ny toby FLM Soatanana Ilafy nisy indrindra tamin'ny androandroany ity ny fitokanana mpiandro vaovao teny an-toerana teny arahantsika an-tsara vetrany ny momba izay. Fitondrambe ho an'ny toby FLM Soatanana Ilafy ny androany nanokanana mpiandry filarana namonjy ny tompony no noentina nanomboana ny fotoana narahina fotoam-pivavahana ny mpiandry izay fantatry ny maro fa miasa manala devoly arak'izao fanazavany Dadara Bernard azao zaray mandreny ny toby FLM Soatanana Ilafy. Ay, ny atao hoe mpiandry dia olona voantson'Andriamanitra ary vonavolaina tamin'ny tenin'Andriamanitra, resy nahatry ny tenin'Andriamanitra, babin'Andriamanitra, ary rehefa babony zay no natonga azy nanana fanoloran-tena anao ny asan'Andriamanitra, dia asan'Andriamanitra io no hitezany a, anabiazany a, hikarakarany andidirina tena indihirany amin'ny fitsaboana ny salamo. Faharoa manarakarak'izay dia mitoriteny ihany koa mpiandry, tsy mandroaka devoly ihany fa ny mitoriteny. Ary ny fahatelo manarakarak'izay dia mikarakara ny mpiandry zany, dia salamo evangelista, katekista, pastor, zany hoe fanomezam-pasoavana no samihafa. Dia mpiandry ny olon'Andriamanitra izy. Sasany kosa dia misy atao hoe hiraka, irahana ihany koa izy amin'ny tompon'ny fianarana. Misy ny atao hoe hiraka, dia misy ny atao hoe mpiandry. Amin'ny mahatoby ny toby FLM Soatanana Ilafy dia mandray an-tanana ny fitsabonan'ny olona tsy salama ny ao an-toerana. Marary 25 izao no manaraka fitsabona taorian'ny adinidinika natao tamin'izy ireo na ny fianakaviany. Marina fa ny olona marary noho ny asan'ny maizina no raisin'ny toby ny fanasitrana anazy. Dia izay ny kitopoko lasa tompoko vavy no anakatonona ny pejin'ny fampalalam-baovao ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ho amin'ny rahampitso indray ntsika amin'ny famehy fotoana eto veloma tompoko.